Dia amin-kafaliana indray no arosoan'ny fandaharana Météo ao an-tokantranonao amin'ity alina ity manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia alizay malefaka na tony no mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsara ihany koa no mampiomana dieny izao fa manomboka amin'ny 48 ora ho avy, izany hoe ny 7 sy 8 septambra dia hiverina ny orana ny aty amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara aty fa haka endrika tandrifin-drahona izany ny amin'iny ilany andrefana iny ary mety ho arahana kotroka sy varatra mihitsy amin'ny faritra sasany. Ny amin'ny tapany atsimo moa dia ho maina ny andro. Ny maripana amin'io andron'ny 7 sy 8 septambra io dia misy fidinany, indrindra ny amin'ny tolakandro, ny amin'ny tapany avaratry ny Nosy. Dia izay izay no amin'iny. Fa hirosoantsika izao ny vina ny toetry ny andro amin'ny rahampitso. Tombontsika avy hatrany amin'ny maraina araka ny mahazatra. Dia mbola hisitraka orana hatrany ianareo amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny amin'ny rahampitso maraina ary mipakatra aty amin'ny faritra Atsinanana izany. Ho malomaloka fotsiny ny andro. Ny aty amin'ny morontsirak'i Morombe aty sy any amin'iny faritr'i Taolagnaro iny ary ny faritra Atsimo Atsinanana. Hifandimby eo kosa ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana ny any amin'iny faritra Sava iny. Hanorana tandrifin-drahona kosa, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina any Morombe sy ny morontsirak'i Menabe ary ny aty amin'ny faritr'i Nosy Be An'ala aty. Hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana ho amin'ny rahampitso aloha dia tsy dia mihetsika firy raha noharina tamin'ny androany. Ny maraina izao dia 9 hatramin'ny 11 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany ary tokony ho 16 hatramin'ny 22 degré celsius eo ny maripana ho anareo any amin'ny morontsiraka any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro kosa ny maripana voatombatombana ho amin'ny faritanin'Antsiranana dia 29 degré celsius ny faritany Mahajanga, 31 degré celsius any Antsohihy, 34 degré ny aty amin'ny afovoan-tany kosa 21 na 22 na 23 degré celsius. Ny any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara dia any amin'ny faritany Toliara no tiako ambara eto, 31 degré celsius. Hanorana tandrifin-drahona ao amin'ny rahampitso any Paris sy Maurice. Hibaliaka be masoandro ao Milan sy Johannesburg. Hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Nairobi, La Réunion, Seychelles sy Comores. Hanorana tandrifin-drahona araha-kotroka mandrakariva ny any amin'ny faritr'i Bangkok. Dia aleo faranana hatreto ary ny météo antsika ho amin'ny androany. Manome fotoana anareo izay ho amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.